Atolotry ny Radio Don Bosco ho anao indray amin'ity alahady alina ity. Ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe Kapila mangirana. Nosoratan'i Rava Kiniaina Randrianarivony. Ireto avy ary ireo hamelona ny tantara. Antsaravaka, Faly, Rakoto, Niravo ary Sinaiza. Nandray feo, Tovo Razanamamonjy. Nanatontosa, Bruno Rakotomalala. Ry Misa! Misa! Ahoana chérie a? Mbola ho ela angaha vao vita ny raharahanao ambany ao e? Ahoana? Efa hoe mbola ela angaha vao vita ny raharahan-dry ao amin'ny sous-sol ao? Tsy henoko mihitsy ianao fa mitenena mafy e! Izany koa ve dia tsy heno e? Chut! Ahoana? Midina mihitsy aloha aty raha hiresaka ka! Mahakirina be le maheno anareo mihogahoga nefa tsy misy zavatra re mihitsy fa maty am-panidinina daholo. Le ty e! Dia rehefa katy ihany ianao dia mba eto aloha le gonina saribao atonina olona iny hanangonako an'ireto fako be ireto e! Mahatsiravina tsy. Le foloara fanaronako loha iny koa! Azafady e! Dia haingana moa fa maika hiala ato aho fa tena sempotra ny vovoka ato aho e! Ho avy ry anona fa inona ary ity an! Ary mba mailamailaka e! Ary mizoana tsara rehefa midina amin'io tohatra io fa vao eo io no hosorako savoka. Oay le ty e! Ay! Maty aho! Maty aho! Ay! Ny fotombenako! Ay! Ay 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 ay. Efa niteny aho hoe mitandrema mbola midoladola ohatran'ny katsatsaka ihany tony mamindra. Aiza no tsy solifatra? Kay ay marary. Tsy narary ve ilay izy teo? Fa tsy hitanao ve za miferitr'aina be io no mbola be fanontaniana eny ianao e? Manosotra savoka atao mifitetaka be ohatran'ny lokomena. Zao ny olona mandringa. Tena vehivavy mandreraka tsy. Ah, ny hamono ao mihitsy angamba no tadiavinao ty ka. Ianao ty koa mba lehilahy kizitim-belona. Mipetraha aloha eto amin'ny seza kely eto dia orina ary izay marary anao e. Ao, taiza ilay nitontona be teo? Ah, esory ty tanana fa aza manao izay mahamenatra ry Mija. Fa mahamenatra ahoana indray e? Ka ahoana koa moa ny fomba hanoranao ny fitombenako e? Kapakapaina dia darodarohana dia tsotsofina. Aza miteniteny foana hoa. Ndana ny asanao tohizana fa atoandro ihany ny andro. Efa io nety koa le gony be anasianao ny fako. Dia io koa le foulard ataonao sarin-doha. Hum, misaotra. Ary aleo aloha raofina avy hatrany amin'izay ireto rehefa tsy mety ho orina ihany ianao. Ary amin'ny sisa mba jereo tsara izay hitsahan'ny tongotra fa tsy hifanomezan-tsiny. Geste fotsiny koa nge nenareo le anarana hoe fanjava fa ny maso delestage be e! Tsy misy repera fa mandeha anjambany fotsiny. Ary manginy ty vava fa sao cocotico ao a! Cocotico dia hitanao tsara ny andrarako an'ireto fako be ireto eo ambony lohanao eo. Dia maninona koa zao raha atambatra miaraka amin'ny zordira any io fatina kapila mangirana misy sarina lehilahy brown io a! Fa tsy io no atokatokany ery amin'ny zoron-trano ery. Sa tsy potikorotana ny fahitanao an'io? Mbola ilaiko io e! Mbola andramako amin'ny mini chaîne any ambony io rehefa avy eo raha mbola mandeha. Raha tsia moa dia hodorako miaraka amin'ireto forongam-borondambanao ireto. Ah! Ka io ve tsy CD disco? Izany mihitsy koa aloha ny fahitako azy e! Mety an'ilay tompon-trano taloha angamba izy ity dia hadinony tato amin'ny sous-sol tato. Ehe, na an'i Rakoto na an'i Rabe tsy raharahako fa tsy resaka mahavoky izany. Ary vao malaky io raharaha io fa noana ny bandy e. Sady efa manao judo mihitsy izany kankana ato izany. Efa kely sisa re e. Ary ianao aza kizitim-belona fa mandreraka. Raha tsy marary loatra ilay fitombenanao nitontona be teo a, dia tonga dia arosoy eo ambony latabatra ny lovia sy ny sotro e, miaraka amin'ny vary sy ny laoka. Afaka quinze minutes aho miakatra any. Efa kely koa mantsy sisa ity dia ho vita. Izany a. Izay izany e. À vos ordres patronne. Hay ve ianao ity mba mahavita sakafo tsara ohatran'izao ihany rehefa saina mahandro e? Nataoko fa manafosafo ondana sy mitsilailay eo ambony seza lava ihany no tena talentanao. Hein! Tena matsiro be koa aloha ilay pitsary sy dokotra pois e! Ataovy ohatran'io ihany ny laokantsika rahampitso fa tena milay be an! Raha tsy mpanakarena ry anona ko hanao laoka vorona isan'andro a! Hum, omeo oroka mamy be aloha raha tena hoe avy amin'ny fonao izany teninao izany e! Dia ataoko tsara lavitra an'io ny laokantsika Radem. Izany ary mibahatoraka matoratorana e! Ye, ty e! Tsy midona amin'ny molotra akory fa mifitetaka be amin'ny gorodona. Hum, ataovy direct rangahy fa aza kizenderena ohatran'izany a! Zay nareo le mampifilafila. Ka misolitika le menaka be tamin'ny laoka teo anie ny molotro dia mitakosona be ry chérie e! Za no mahakamo hanao bisous tena izy anao teo. Tsy hitanao nga io amin'ny vavako io? Tsy olana izany fa voninahitra ry Mija kely a! Amin'izay hita amin'ny mpiray vodirindrina tsara hoe manao ny arrosage-n'ilay villa vao azony vao novidiany isika roa dia misafolitika mikaly be menaka. Raha ny tokony ho izy ary ange tokony hifandom-bera mihitsy izao tsika sy ianao amin'izao hoe fahasoavana be makadiry izao ko. Nahavidy trano ihany fa ny ravakelin'i Jesosy marina hahahahaha Tena reveko rangah zany fiainako zany e. Fila rodana be ty mba takatry ny volanao dia dedaka ery. Trano feno biby ala sady feno voalavo manao danse. Mody eo mena ianareo maimaimpoana ny fanaka rehetra ao anatiny nefa faty boron-damba sy forokorontany nomeny kadoa. Tsy nisy azo nampiasaina na ny iray aza fa nodorana daholo. Ka zay ry Mija no nahamora be ny vidiny a! Sady efa maty ange hono ny tompon'ity trano ity fa ny fianakaviany ireny nivarotra azy tamintsika ireny e! Izany? Ehe! Na hitety vazan-tany efatra aza ianao tsy hahita trano mora be ohatran'ity intsony ko! Mahaiza mifaly amin'izay kely ananana fa aza lava lela e! Eish! Ka reraka ny manadio koa aho e! Ny rindrina aza raha tsy nolokoina saika tsy nisy nijery eny. Ehisy! Ny hanina hohanina fa aza be menomenona eo ka! Mangatsiaka eo io laoka io fa ataovy! Oay! Adinoko tokoa nge ny teny anao e! Hoe ahoana? Hum, rahampitso no tonga le mpanampy hatramin'ny nafarantsika. Niantso ahy teo mantsy le namako mipetraka any Sambaina. Dia ho avy maraina eo ry zareo rahampitso e! Hay, mety izany ko. Dia amboaro izany ny fotoananao sao ny olona tonga nefa ianao variana nanenjika vaky balina any. Ho aiza moa za fa tsy eto ihany e. Ny friperie aza dorana fotsiny ko hanangona ordure hafa indray e. Ah, aleoko aloha izy ho avy eo hahita tsara ny kotrana ataoko ato an-trano ato e. Mba tsy za rery no omena lamba ny fanadiovana fa hiampy rezimanta vaovao. Hein, iza tsara hoe ny anarana fiantsoana an-dry ry Kialakely? Toa lava be mantsy ilay notononin-dry teo dia tsy nisy tadidiko. Raha zara fa vita tsy misy mpihaino moa izy teo. Aa, tsy izany kosa e. Fa izy e. Aa, Razanamirindra Boseheno re Madame Mija, dia Seheno ny fiantsoana azy e. Hay! Ary nga ndry tsy mahay miteny ny dadatoanareo no mamaly? Ka. Ka inona e? Inona no marary anao inona? Ka notapahanao kosa ange ilay teniko teo dia tsy voatohiko intsony e. Ndry ela loatra mamaliko. Sahala amin'ny misy lakôly rangaha ny vavanareo. Sa noana? Ie, noana vary aho madama. Rehefa avy eo ndry mihinana ihany fa mbola midinika aloha tsika izao. Ampiandraso kely aloha ny vavony mandra-pahavitan'ny ady varotra. Hay. Hein, ka ohatrinona izany ny karaman-dry manampy anay ato an-trano ato ry Seheno? Tsy haiko. Fa tsy haiko ahoana koa kia? Hiasa ve ny hahatongavan-dry aty dia tsy hanana vinavina karama kosa ndry ry Seheno a? Angaha ndry niterena nankaty? Tsia tompoko, sady tsy niterena no tsy nivozonana fa tena sitrapo. Ah, madama, sarotsarokenatra mihitsy izy io ry madama fa aza omena tsiny a! Rehefa mihazatra anareo izy ho afaka eny izany toetrany izany fa aza manahy ianao e! Ah, dia izao an, 8000 ariary ny karamany, ary manao ny raharaha rehetra fatao an-tokantrano izy an! Dia izay ampanirahanareo azy dia ataony daholo ankoatra ny tsy eran'ny aina kosa e! Rehefa tsy asa fanandevozana dia mety daholo madama. Toa lafo be? Zany koa ve dia lafo ry chérie a! Ianao koa dia tena poketra vy loatra ko! Tsy ampafiry ny vola miditra aminao isam-bolana ange izany e! Fomba miady varotra rangahy ty fa za mitsatsaingoka manimba sera ko! Toetran'izay olona re izany! Sady miketoketoka no tsy mitsiky mihitsy nefa mba manja ery. Efa mora kosa izany ry Madame Mija. Efa zatra raharaha ange ny anay io fa tsy hoe vao ampianarina akory e. Hum, sady efa galigaly fantsy be tokoa aloha raha ny fahitako azy e. Ohatry ny hoe efa matihanina be. Saingy aleo izy ny hamaly fa mba tiako ho re koa ny feony re ry Monsieur Rabeza a! Tovovavy be io kindry ko miandry ny dadatoan-dry hanao mpisolo vava. Ah, efa antonony re izany tompoko. N'inona ny antonony? Le karamako. Fa tsy karama ve le dina faritra e? Aleo mba tsy halatsaka intsony re raha mba mety madama a! Ny mampiasa fitaovana mandeha amin'ny herinaratra ihany sisa mantsy no ilako fanampiana avy aminareo mivady fa ny ankoatran'izay efa haiko daholo. Izany mihitsy akia. Aza ampidinina intsony fa rehefa valo alina dia valo alina. Izay izany e! Valo alina izany ny karaman-dry. Fa izao kosa aloha a, aleo hifanarahana tsara ety am-piandohana. Hoe ahoana madame Mija? Tsy misy mody antenantena taona izany fa ny krismasy sy ny taom-baovao ihany ny congé annuel aty aminay. Izay ihany ry no mahazo mody any aminareo. Sao dia hoe maty ny bebe an'i rafozan'i dadanay dia hody rehefa lundi de Pâques nefa avy eo tsy miverina intsony fa any dia any. Ah kosa e! Matokia ianao madama fa ankizy mazoto io zana-dralahiko io an! Izao paoziny izao ve dia hamitaka anareo e! Sady botrabotra no nofosana no. Noboronina be! Eny e! Atao ahoana moa fa io anie ny volo nomen-janahary azy e! Sady tsy mety fatorana io fa efa henjankenjana hatrany an-kibon-dreniny a! Fa manendrika be azy kosa le izy a! Sahala amin'ny mahita an'i Bobby Farrell mitarika Boney M mihitsy aho. Fa zany hoe maha samy hafa anareo fotsiny dia ndry vehivavy fa izy lehilahy be. Zany tokoa e! Ohatran'izao mihitsy ny lela-modim-bolon-dry dadanay tamin'ny andron'ny Playboys. Eny e, tsy maninona izany fa tandremo fotsiny tsy hahita singany amin'io volon-dry io ao anaty laoka sy vary a! Hum, tonga dia tsy andeferako izay a! Eny madama a. Dia raikitra ve izany ny sera madama? Eh, mazava ho azy re Rabezo ô. Hay, misaotra anao e. Ianao koa tia mitsatsaingoka foana. Eh, izay fa za ve moa handany lera aminareo mianaka eto raha tsy hoe tsy handray azy e. Ny asa vita ny fampitsarana ka eto tsika nahita azy Monsieur Rabeza a. Eny re madama ô. Andao ndry manaraka anah ry Seno a. Hay. Hum. Atoroko an-dry ny efitra fatorian-dry sy ny raharaha tokony hataon-dry ato an-trano. Miala tsiny aloha fa tena mbola mamovoka be ato aminay ato a. Trano vao novidiana koa mantsy izy ity e. Namidin'ny tompony niaraka tamin'ny forongon'entany rehetra. Dia mbola ireny miparitaka mameno trano ireny ny brocatera. Ay. Ah, eto aty ny enta-kelin-dry fa atsofoka atsy anatin'ny armoire atsy. Hita ary e. Izany hoe miala tsiny aloha madama, za koa angamba hangata-dalana amin'izay ry zareo an. Efa atoandro koa mantsy ny andro nefa ny lalana mody mbola tena lavitra an. Ah, mbola be dia be koa ny olona miandry ahy any an-tanàna any e. Sady kosa ve Rabesa e? Angaha tsy hisakafo atoandro aty aminay vao mandeha? Aa, mazotoa re fa dia nanatitra antsiny fotsiny ange no nandehanako taty e. Ianareo aza aty mbola sahirana amin'ny fandaniana ny tranoko. Eh, mbola asa be tokoa aloha miandry anay ato e. Soa aza fa nisy SN fa raha tsy izany dia niady irery tato izahay mivady. Aa ka dia mahereza nareo e! Vita eo foana io fa aza kivikivy izany e! Sady seheno izany efa eo izy hanampy anareo ko. Ka andao akia. Midira dia ataovy ato anaty armoire ato ireto entan-dry anaty sachet ireto. Mba trano inona koa re ry Tompo itony trano ratsy be itony e? Izao ve no vao novidiana? Mba marina mafy tsy sahala ny tranon'adala. Ny tafo misy goaka kely be dia be. Ny lalimoara feno kadradraka. Hay! Anarany no avy nolokoina ny rindrina fa mbola misy mihofaka be koa. Ny tsilanam-baravarana bobongolo. Ny planche ny gorodona. Kay! Andriamanitra ô! Loza! Tsy naninona ve izy teo? Fanina. Nareo koa ange tsy mijery e! Efa hita fa planche mitsingalam-boangidina mbola nitsahana ihany. Eh, izany tsy hitefoka eny amin'ny tapikandrina. Kay, kay. Eo e, jereko izy teo. Tena niverina hoatra ny lohako, madama. Mon Zanahary ô! Aza hitako ka ho adinoko hatramin'ny anarako. Eish! Tsy maninona io e! Midongona kely sahala amin'ny ovy manta fotsiny. Ho ory amin'ny vola 50 amin'izay malaky mihena. Ary mipetraha eto ambony fandriana fa sao dia safotra eo ty ndry. Marary leo aza. Aza matahotra fa fandriana mafy be io e! Na ny kidoro aza mbola vaovao fa tsy mangozongozo ohatran'ny nen'ilay tompon-trano taloha teo. Petraho aho. Vao tonga kosa ve nama ny olona dia efa mahazo galona? Sao mba ariary 100 ara ny vidin'itony trano itony natao cadeau. Iza koa nandany vola hividy trano be korontana be ohatran'izao? Ity ve tsy misy totoma? Mba marina mafy. Ary mba misy jerena kosa le trano rehefa tena voakosoka tsara. Marina tsy mamirapiratra ery le gorodonako mavoka be teo. Zany ve Ramose? Eny a! Ary tena mahay manadio be ndry sady matanjaka be a! Dia tsy reraka be aloha ndry mikosoka ny efitra rehetrarehetra tato e! Efa zatra aho Ramose a! Mbola mafy noho izao aza ny anjara asako rehefa any ambanivohitra anay ko! Zany a! Ie! Mitaona mololo, mitoto vary, matsaka rano, manasa lamba, mikapa kitay, be da be! Ny karaman'ny tomboriky koa aza efa nataonay ko! Ary raharaha be tokoa izy izany hein! Dia ny irery ve izany no manao an'izany asa rehetra izany tany ambanivohitrareo? Ie, za irery ka! Sady za ihany koa ange ny zanak'i dadanay sy mamanay dia tsy afaka mifanjanana amin'iza na amin'iza aho e! Mila manaiky azy hampanaovina rehefa irahan'ny ray aman-dreny. Ary hitako ndry mibokobokona kely ery sady mafimafy ery nge zany sandry kely ndry zany e! Ay tovovavy efa vita sitrako. Ramose koa. Eh! Fa inona ity atao? Oay! Chérie marina. Tsy menatra mihitsy tenisana eto imasoko eto a! Ma, madama. Madamadama ndry inona? Lasa ndry mankany an-dakozia fa tsy loatra ndry mi-charme amin'ny vadiko eo. Eny madama, eny ary. Mangata-dalana aloha. Chérie ô! Mangina ianao e! Efa tratra ambodiomby tony mbola mi-chérie chérie eo ihany. Ô leretsy a! Nitsapa ny sandriny fotsiny nge no nataoko teo fa tsy hoe nanao ratsy aho akory e! Dia inona amin'izany izao ny tsiniko ka hein? Fa ataonao inona moa ny sandriny no tsapatsapainao? Tsy ampy anao nga ny ahy? Ka. Vao tonga ange ilay kalakely iny dia efa hitako mihitsy ny fihetsika ao ry Fanjava e! Leo mahita anà malama volo ianao dia mitady hanandrakandrana ny sipa brônina. Fa ianao ve adala e? Tsy adala ry anona fa miaro ny tokantranoko aho. Pelika loatra mihitsy ianao ty ka. Ny sainao mihitsy no efa mamosavy anao e! Fihetsika kely ohatran'ireny ve rangahy dia hanaovanareo sermona amin'izany? Eny hoa e! Hum! Tohizo foana raha mbola mitady ry Fanjava a! Isario zoro foana ny mpiasa trano raha te hahita ny dia mihitsy! Couillon! Andray kosa! Baka koa ty a! Ah, zany alefa aminao zany ve le kapila mangirana hitanao tao amin'ny sous-sol ry malala? Eh, zany le izy e. Tena hira disco araka ny niheveranao azy tokoa aloha ny tao anatiny e. Sady playlist lava be. Zany a? Hein? Dia misy sary sa feo fotsiny? Aa, feo fotsiny fa tsy misy horonantsary e. Hum, tsara kosa ko. Ka ndry ve tsy te handihindihy be maheno an'izany disco zany e? Seny nefa izao hoe ery an-tokotany mitsinjatsinjaka sahala amin'ny lanin'ny kongona mandry an'ilay hira. Ary mitovy amin'ny kalakely tokoa ilay sary amin'ny fonon'ity CD ity e. Drigy sy akanjo mifintina sisa no tsy ampy dia vita ny copie coller. Tena olona taloha mihitsy ilay kala CN ity fa version 2000 fotsiny. Na za koa zany lasa te handihy playboy marié an'le disco dance fa. Hein, dia alaivo izany CN hiaraka handeha aminao raha izay no mahafalifaly amin'ny fonao. Han, sady efa miha beau couple andreo manalina mihitsy moa nareo amin'ity volonareo fady arezy tiako. Hum. Zay indray rakirifotra. Ikala chou fleur, fa ianao vody kifafa mondry. Aza tapahana ihany ny volo fa avelao hisandrandrahaka eo e! Lehilahy tsy mahavaha tena. Henoy eo ny disco dance anao fa za andeha hitanin'andro. Eh sery mija malala e! Zaloxine ray boaty ozy le pire zay, io ny fanafodin'ny jalousie, zaloxine ray boaty, hein, ho any maraina atoandro hariva de ho sitrana ianao! Mbay hoa, mbay ka, le ratsy be ty. Aza azonina mafy be ohatran'izany ny tanako. Miala ny devoly, allez. Toa zay, kay le ty e. Nahoana kosa no dia mifandaka ohatran'izany ramatoa ty? Ianao ve tezitra e a? Ny bandy ve rangahy efa tafakatra tany amin'ny lanitra faha enina dia mbola tsipahanareo hilatsaka aty amin'ny gorodona indray? To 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 to. Toto inona e? Totoanareo any Imerintsiatosika. Matoto! Io fanjava! Io manaloka be aoriananao io! Io a! Io! Aiza ary izany? Aa, vonjeo fa lolo! Vonjeo e! Aa, andraso aloha arehitro mihitsy ny jiro. Nareo ohatran'ny mandrebireby be. Aiza zao izay manaloka eo e? Tsika sy ianao irery zao no ato an'efitra ato fa tsy misy olon-kafa izany ato. Fanjava, tena tazako tsara mihitsy izy teo fa tsy nanonofy izany aho akory. Lehilahy brown be mainty fihodirana, nanao akanjo mainty ranoray sady nijoro teo amin'ny tongo-pandriana teo. Mibedabedaina sady nitereny hanao câlin be anazy dia zay anie no nampihoraka be anah teo e! Eh, fo ihany ry anona ny ravimbomanga. Maninona zao zany tsy mahita an'izany nefa tsika samy tato ihany? Ka ianao mety tsy tiany fa maimbo vava be ko. Marary saina tsy. Ndray ary. I iza zao no nandefa an'izany mini chaîne ao amin'ny salon ao izany? Ka tsy ianao ihany ve no nandefa an'io farany tamin'ny maraina e? Ka tsy tamin'ny maraina ny anontaniako anao fa zao alina zao. Ka tsy haiko ry anona. Sady ndalo vonoa fa maka reni-tsofina. Ah! Vonoa izany hoa! Io ange no teneniko e! Ary za aza mba kitakitaina a! Dana vonoa rehefa maka dilo ny sofinao. Za efa mipararetra ila ho latsaka iny ity mbola irakirahanao any amin'ny maizina any. Jiro tapaka io. Avelako irery eo anao zany amin'izay. Kolotolo matotoa ihany. Aza manany ahy moa rangahy ty a. Ka ianao mahasosotra ka. Eh, sery angatra brônina mainty fihodirana e. Angatra mbola tsy nisy tao anatin'ny 60 taona. Raha tsy mija ve hamorona an'izany e? Ianao mantsy no miseho dia mora aminao manatroatro. Vehivavy sarin-dokotra. Eh, za sarin-dokotra fa ianao vorondolo. Ay, eo zany aloha lanin'ireo ireo fa za aloha andeha hamono radio e. Ataovy ny dia mija, ataovy ny dia mija, ataovy ny dia mija, ataovy ny dia mija. Itsikitsio fa manitsikitsika, itsikitsio fa manitsikitsika, io ve dia tsy ho resy e, io ve dia tsy ho resy e. Tena ela iny alina iny ah. Mavesabesatra mihitsy izany ny lohako vokatry ny tsy fahampian-torimaso. Ary fanjava koa ny fo maraina andeha hiasa tsy mba mijaikojaiko fa migodogodona sahala amin'ny commando. Vao maika taitra marina. Amin'izay na oroka aza tsy nataon'ilay Carla iny fa mivoaka ohatr'ireny omby ireny fotsiny. Ataovy ny dia mihitsy a! Ah, mba mahatsiravina koa ry Seheno ka! Kevoka ery manao hirana cheval de bois nefa mifeo lapoaly avy nanendasana foza. Na feo ana mpivarotra sesi-kidoro aza ve tsy mbola tsara noho izany? Andraso mihitsy aloha ho teneniko mafimafy fa tena manafintohana vao maraina ka. Ataovy ny dia mihitsy a! Ataovy ny dia mihitsy. Eh eh eh! Mba mangina ry kiala fa mamenatr'olona. Nareo ve hanasa lamba sa hiandry faty e? Ah! Vao amin'ny dimy sasany maraina itony dia efa mivanavana sahala ny gisa voakenda. Mba maotina rehefa manasa lamba eo an-tokotany eo fa tsy ny anaran'ny mpampiasa no hira iray nanaovana propagandy. Mija mija. Mija tany an-tranon'i dada ndry nga a! Azafady madama. Ary asondroty tsara io short anaovan-dry io fa hita daholo izay tokony hafenina. Na soloy rehefa tsy mety fa tsy zavatra tsy antonona ny gestiavana. Mba masiaka koa le ramatoa ty ka. Inona koa fa mialona amin'ny bikako indray izao izy io dia izany no tsy hamelany ahy hanao short kely eo. Bof! Aleo ekena mba tsy hifandirana. Tsy hangina eo mantsy ny vavany io raha tsy tanteraka ny sitrapony. Ary hono ary Siheno. Ahoana izay madama? Ndringa ho any nandefa an'ilay zava-maneno tao amin'ny salon tamin'ny alina e. Ha? Zava-maneno? Zava-maneno inona? Fa ilay hira disco nitatatata be tamin'ny sasak'alina iny ko. Disco? Tena tsy za zany madama. Za aza renoka be tsy nare an'izay ambonin'ny tany alina-ko. Tsy tafafoha aho raha tsy tamin'ny efatra maraina. Dia iza ary izany no nandefa an'io mini chaîne io raha tsy ndry ka? Izany hoe misy olon-kafa ankoatra antsika telo nga? Tena atsangako mihitsy ny tanako ry madama raha tsy mino ianao ah. Na mamelona an'io zava-manenonareo io aza ange tsy haiko akory e. Mandihy sy mihira ihany ny talentako fa tsy mikitikitika. Ah, ary ampidino haingana ny tanan-dry fa mahafaty voangory ny fofon-kelik'areo. Mampiasà ndry alamo fa mahajenjina. Hum! Oay, Adino! Tamin'ny fomba ahoana ary izany no nahavelona an'ilay mini chaîne tao amin'ny salon fa tsy heno nandefa azy? Dia iza koa ilay olona brônina be nitsofoka tao amin'ny efitrano nisy fanjava alina? Nahoana no za irery no nahita azy nefa izay mivady samy teo ihany? Sa ve tena nofy ratsy fotsiny iny alina iny e? Mampihorohoro saina be koa rangahy izy izany a! Andeha hiverina hatory mihitsy aho aloha ka marary be hatramin'ny lohako izany. Ah, aza mahasosotra ka. Mija! Mba ho kory kely lesy ny lamosiko fa mangididy be ah. Miakara eto am-pandriana eto dia ho kory fa tsy takatro. Eo, eo mihitsy. Ataovy ambanimbany. Ao, zay. Ary aza horofina ohatran'izany ny tendako fa mangilikilika ka. Dia maninona koa izao raha tsy mibitsibitsika sahala ny totozy ohatran'izany? Dia aza fihinao mafy ohatran'izao aho fa poritra! Poritra ange za e! Sady sempotra be aho! Fanjava! Fa izy ity! Toa lava hoho be sady misy vernis ny ratsan-tany! Avelao aho! Fanjava! Fanjava! Madama! Madama! Vonjeo e! Vonjeo fa manolana! Andrikako, Madame Mija! Mifohaza ianao fa inona ary ity midelira be amin'ny andro atoandro ity? Mifohaza! Aiza ilay olona teo? Fa olona iza? Teo izy teo ko. Oay! Tsy hitako ny endriny fa natory niaraka tamiko teto izy. Tsy nisy olona niditra izany tato hatry ny naraina ry madama. Sao dia manofy ary ianao? Nisy olona hoa teo. Zaza nikôkôriny sady nofihininy avy eo an-damosiko. Angaha? Efa ela vao tonga saina fa hay tsy fanjava ilay izy. Lava be no tahany sady nihosotra vernis mainty. Izany koa ve dia mba mitombo? Tena marina ange izany ry kala kely ity e! Saika latsaka hatramin'ny pipiako mihitsy nanaovany ahy teo. Dia inona koa izany mampiomehy an-dry amin'izany? Aa, tsy miavo antsika fotsiny ka. Ah, sao dia hangalana rano mangatsiaka aloha madama e. Ohatran'ny tsemboka be vetivety teo mantsy ianao. Raha misy jus glacé akia aho dia mba hitondra iray vera akia. Dia manao rano mafana iray vilany koa aho fa tena andeha hisaika mihitsy aho rehefa avy eo. Eny ary e. Andeha vetivety aloha ary aho hamana ny ranonao sady haka an'ilay ranom-boankazo iray vera a. Dia tombeno tsara re ny saina fa tsy misy olona ankoatra antsika sy ianao ato a! Reraka loatra koa angamba ianao dia lasa mamorona zavatra tsy misy. Enga anie mba izay eny ary e! Voaraiko izay fa omen-dalana ndry hikarakara. Vehivavy mikôndrakôndrana, tsy mifidy tarehy marina ny hadalana. Ah, sery madame mihitsy e. Hmm? Fa inona indray moa izany zavatra nahazo anao tato izany ry Mija a? Fa za maninona e? K'efa hoe nihorakoraka tato an-trano hono ianao ankeo Zeny dia raha tsy nitairiny tsy nijanona. Hay ve e! Fa dia tsy misy lera tsony mihitsy ve izany ity nofy ratsinao ity an? Aiza ve ry anona dia hanakotaba olona foana nareo na maraina na atoandro na alina. Sao dia tokony hanatona mopera aza ianao? Fa misy devoly angaha ny fahitanao anah no tokony hanatona pretra? Iza no mahalalako? Mety nanota fady tany ianao ohatra na hoe nanimbazimba toerana manan-tsina dia narahan-dolo. Hum hum miteniteny foana. Ary sao dia mba ity trano novidianao ity kosa aza misy lolo fa izaho mihitsy no nanota fady e. Inona akia ny idiran'ny trano amin'izany a? Tanàna milamina be ity f'ianao mihitsy no efa mipitika bilao. Dia efa miteny aho izay fa tsy isak'alina izao aho dia adalainao amin'ity fahitana sy ny totomahanao ity. Andao fa lalana e! Manodiava anao ny mahazo anah. Ary ovay io telo io fa za koa leo be manaraka ny baolina nareo. Ataovy série TV indray fa efa ny sitraponao foana zao no notanterahana hatramin'ny hariva teo. Iny ny télécommande dia ovay ry anona. Samy reraka tsika izao fa aza mifanirakiraka. Aza sintonina ry fanjava le bodofotsy fa tsy mahazo mihitsy ah. Meo lamba hoa fa mangatsiaka. Fanjava. Mbay rangaha. Mandrivotra be nge ato dia mijijy be ahy e. Ary aza mikofokofoka ry anona fa tsy misy hatoriana. Hameo lamba ary aho dia hangina. Tadiavinao voan'ny be mangovitra eto ary ve za? Fa lamba inona tadiavinao e? Za aza tsy mitafy akory fa lasa noaly daholo ny drap sy ny bodofotsy. Za koa aza tsy mitafy fa aza be cinéma eo ry ty a! Tsapao aho raha mahita bodofotsy eo ianao. Eo ara hoe? Ka ahoana? Mahita sa tsy mahita? Eh! Dia mifohaza zany dia karokarohy eo amin'ny maizina eo ny bodofotsy fa mety nalatsaka ao amin'ny gorodona ao zany ka. Za hiverina tory fa tapaka le nofiko nilay be teo. Tena lehilahy tsy mivaky loha mihitsy zany raolona ka. Ary andraso arehatra amin'izay le ampoule fa tsy misy zavatra hita mihitsy ato a. Odry! Toa mitsilopilopy be ty. Grillé ve zany le ampoule? Ouhh tena mitady ho grillé marina ity a! Zara raha mahataratra lavitra akory. Shh mahasosotra. Ary iza koa no nanokatra an'ity? Toa misongasonga be ny varavarana. Ary hitako moa mandrivotra be ato kay ity izy aza tsy nety. Nefa ohatran'ny tsaroako nanidy an'ity varavarana ity aho alohan'ny hatory teo a! Dia iza izany no namoha azy? Izay mivady ary mbola tsy nisy nivoaka tany amin'ny WC mihitsy. Ary aloky. ankizy mandindona be eo an-dalantsara io. Izy io! Izy io e! Eh, tena manatona maka aty ity izy. Mitsa, mitsa. Fanjava! Io indray! Fanjava! Inona indray? Io e! Io indray ilay Brown be tsy mivavaka. Ah, feno ato anaty lamba ato ry Fanjava. Ty ramatoa ty nama tena mahatsiravina. Tsy misy hakana aina mihitsy. Ah, feno ato aho ah. Ah, aza mitakisina be amiko ohatran'io aloha mba tsy misy hijereko azy e. Fa aiza ary izany? Tsy misy ninininona tazako akory nefa le ramatoa ty manizingizina be mihitsy hoe misy matotoa. Mahatahotra ary fanjava. Mitsa, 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 mitsa. Tena azon-draha tany mihitsy ity sipa ity ka. Ity izy raha tsy mipararetra sahala amin'ireny misy mamono ireny. Tsy hamelany mihitsy aho fa fikiriny mafy be. Vonjeo aho fanjava fa safosafo ny lohako a! Esory eny io fa marikoriko! Oh chérie a! Asaivo mandeha any hoa le Brown be manao patte d'éléphant io! Tie, tie. Miala! Miala ny devolin'ny bronitisation! Allez! Avelao ny vadiko! Chérie a! Osta! Goay! Demoro! Selo a! Selo a! Ampio fa tena mipisy e! Tena lasa adala ny vadiko! Selo a! Selo a! Tena henjana iny film be alina iny e. Zany raha nikipy mihitsy ny masony mihitsy raha tsy mazava ny andro. Ampahoneno ity mijery azy. Zay vao mamokovoko manenjika torimaso. Ramose ô! Hmm? Fa inona marina hoa ny zava-nitranga tato an'efitranonareo tato e? Marina mafy, tsy niakatra mihitsy ny tosi-drako naheno ny kikikanareo tamin'ny alina. Dia nangalana dokotera mihitsy ve madama izay vao nitony? Fa angaha mampivarahontsana be mihitsy izany zavatra hitany tato izany e? Eh, dia tsy haiko re ry Seheno a. Na za koa aza ange mba nanontany tena hoe inona loatra ny zavatra hitany alina no mipatitaka be sahala amin'ny very saina ohatran'ireny le vadiko e. Otry. Fa angaha tsy nareo roa no tato no tsy fantatrao izay nahazo anazy? Teo aho fa tsy nahita ninininona ry Seheno a. Izy nihorakoraka sy tora-kovitra fotsiny tsikariko dia zay. Tsy nahatazana aliko izany aho e. Na dia milaza aza izy fa hoe nisangian'izany matotoa mainty fihodirana izany. Humm. Dia ohatran'izany mihitsy koa ny zavatra noteneniny tamiko omaly atoandro izay ko. Lazainy fa nisy tanana namihana hono izy natory teo am-pandriana nefa tato aza tsy nisy niditra akory. Hay eh, fa izaho aho mieritreritra hoe sao tokony halana devoly izy io e. Ilay zavatra hitany tsy mba lolo miakanjo fotsy lava toy ny mahazatra fa angatra brônina manao patte d'éléphant. Eny hoa, tena hoe angatra nouvelle génération. Vaovao indray izany. Nen'ny olona angatra lava volo mitsotsoy ny azy angatra ngita ambolona. Tsy manam-bola hipasohana volo angamba. Ary moramora ianao sao hanaitra azy eo e. Tsy natao himezana koa izany fa ny mahazo azy aza efa mampalahelo. He raha tsy mikofoka kely mihitsy izy naheno ny mpikikinao toko. Azafady ramose a, fa tsy mba nitika intsony aho. Ka zao ry Seno a. Andeha ho any am-piasana aloha fa henohenoy eo izy. Mety afaka adiny efatra eo izy no taitra raha hoe nambaran'ny dokotera. Ay. Dia karakarao ny sakafony rehefa mifoha izy dia aza be tabataba loatra koa ianao sao hahasorena azy eo indray. Za raha hariva mihitsy mantsy vao mody eo fa mbola be asa be. Ay, eny ramose a. Zay de bonne journée ndry de ataovy matsiro toy ny isan'andro ny sakafo. Zay eh. Eo, mazotoa ramose a. Ary angaha efa taitra madama ny mitatatata be indray ilay radio ao amin'ny salon? Mba tian'ny ramatoa iny koa izany karazan-kira izany ka! Tsy ilay kapila mangirana misy sarina lehilahy brônina manao kiraro avo be iny indray izao izany alefany izany e! Tsy hira mihitsy aho fa tena ilay CD iny indray angamba izany ka! Lasa ange jerena! Fa dia tsy ato akory aza iziko. Iza izany no nandefa an'ity teo? Hay! Manongo! Iza izany manongo ny sofiko izany? Narary ange izy teo e! Hay! Aza kapohana ny lamosiko ka! Hum! Matiko tena raha azoko eo androany! Oh, oay e! Fa iza koa iny? Toa lehilahy mainty be mitovy kobom-bolo amiko. Iny ve tsy kambana amiko? Fa handositra ho aiza koa iny e? Nitsoaka nankany an-dakozia. Eh! Miverena aty ianao fa tsy mankany amin'ny biraoko any a! Iza no nanome alalana tena hiditra ato an-trano ato? Tena naka harato ny avy any anatiny ny varavaran-dakozia. Voay ity fa miasa ange aho io fa tsy misangy aminao e! Kafy ity varavarana ity raha tena lehilahy fa tsy manao fangalam-piery salan-kanosy aho. Voay ho aty a! Fa maninona eto am-baravaran'ny lakozia eto ndry ity e? Madama, manaitra anah koa ianao. Fa angaha tsy mivoy io lakozia io mikotrokotrohan-dry be ohatran'izany? Ka misy olona ao ry madama a! Misy olona tafiditra ao ato an-dakozia ato. Olona iza? Ka tsy hitako ny endriny fa avy tany an-damosina no nahitako anazy e. Za nanarangarana nijery tao amin'ny salon teo dia tsongony be ny sofiko sady nikapohany mafy be ny lamosiko. Dia avy eo izy nanidy tena ato an-dakozia ato. Mba marina koa ve izany lainga be an-dry izany ry Fa tsy mino anah ve madama e? Tena marina ange izany lazaiko izany e! Ary iza moa no nandefa an'io mini chaîne io teo? Ndry ve? Ndry! Fa neveriko fa ianao ange madama no nandefa an'io teo e! Za tsy mikasikasika an'io izany an! Namono no nataoko fa tsy namelona a! Naheno an'io nitatatata teo aza izao no nahataitra anà tamin'ny torimasoko. Ha! Mahagaga indray izany. Eh, eo aloha ndry andramako vahany ity varavaran'ny lakozia mihidy ity e! Dia meo aty ilay famaky be ao amin'ny débarras ao hikatrohako ny lohan'izay nitsofoka tato. Ay! Ito ilay famaky. Misaotra. Ary andraso voahina tsara amin'izay. Ah! Aiza izao izay mihidy eo? Varavarana misokatra tsara io. Ah! Fato. Nahavita raharaha aloha be kosa ange ndry izany androany e! Toa madio be daholo ny vilia. Ny vilany mangirana tsara ery. Hatramin'ny carreau koa ary ity toa tsara sasa be. Ny rindrina tsy misy landy kala intsony. Ny fako efa nariana. Ha! Mahafinaritra! Ary manetoheto anie izany laoka izany e! Miam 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 miam. Ahoana koa ary izany? Fa iza no nanadio tato? Za aza mbola tsy nahavita nisasa vilia akory fa voavilany no nisorako savony teo. Marina tsy. Eh ve ndry ity mahavita zavatra tsara sy haingana ohatran'izao ihany e! Nefa dia miandry baikoana foana vao manao isan'andro. Sao dia manonofy ary aho. Bravo! Bravo be mihitsy! Tena mahafinaritra fa tohizo. Eny e! Aleo mody ekena fa sao dia mba zany ny ampiakaran'i madama ny mari-karamako. Misaotra betsaka re madama amin'ny fandokafana. Tena surprise nataoko anao mihitsy izao. Laingako daholo ilay zavatra nolazaiko teo fa te hampidera anao ny asa vitako androany fotsiny aho dia izay no nitantarako an'ilay angano be teo reniko. Hay! Dia ndry koa izany no nandefa an'ilay mini chaîne tao amin'ny salon teo raha izany? Ah, ie, ie, eny e. Za mihitsy no nandefa an'io madama. Hay! Io kosa aloha a, tena fadio mihitsy mikasikasika an'io ry Seheno a. Dia efa miteny an-dry aho izay. Rehefa zavatra saro-pady aloha tsy kitikitihana mihitsy fa mahasarotiny ahy. Simba eo io dia ndry no asaiko manolo an'io. Ataovy moa! Tena miala tsiny re madama a! Ao fa tsy hikasika an'io intsony aho mandrakizay doria amen! Ah ok! Mahafinaritra fa tohizo ny ezaka. Le fofokelika mahafaty tanalahy sisa mila reglena kely fa tena manaikitra be ah! Eny re e! Tsy adinoko intsony io fa aza matahotra ianao madama a! Hividy alamo amin'izay aho rehefa mankeny an-tsena rahampitso. Ok ary e! Dia nankaiza ary izany ilay lehilahy teo? Sa ve efa mitady hitapy koa izaho ity dia mamorona ny tsy misy ny saiko? Ny aza hitako re ry Tompo ô! Tsy hangalatra hihinam-paraky intsony aho fa sao dia ireny no mahatonga ahy mipôripôrina ohatran'izao. Tena hiditra mpikambana vokovoko manga manomboka amin'ny lahady. Hum, tena mampazoto homana izany fofon-kanina izany ry Seheno a. Hum, tena waouh be mihitsy. Miam miam. Efa hatramin'ny atoandro io ry chérie fa tsy izao vao alina izao fotsiny ah. Za koa aza nirangorango be anikeo fa tena manitra sady natsiro be le laoka a! Zany a! Hum! Fa inona daholo akia no nafangaron'ireto ato no tsara fofona be ohatran'izany ny nahandro-ndry a? Nasiako sakamalao fotsiny re io ramose dia nataoko rony a! Tsy misy secret be fa nahandro tsotra plus compétence dia vita ny ron'akoho. Tonga dia afaka ny sery. Tena mampilendalenda izany. Io ary malaky ramatoa f'efa mampaneno lakolosy ange ny kankana e. Efa manao be sy mivalana koa izany vavoniko izany. Efa mizara loaka rehefa mahandrasa tatana. Mbola mampitovy an'ireto fean'akoho ireto fotsiny aho fa sao dia lasanao le ngeza be. Hanomboka indray le ramatoa ty a! Aza tenda hoa! Sady mba mahalala ahy menatra fa tsy eo mason'ny mpanampy no mampiseho ny fomba ratsy. Ze marary ry anona ndry anona a! Za zao le marary eto noho izany a, nenah no tokony atao betsabetsaka, un point c'est tout! Eo ny vilia ndry asiako laoka ry seheno a! Ataovy eto akaikikaikiko eto fa manjary very fotsiny le rony e! Eny madama. Ny ndry zany a lohany sy tongony, dia ny anay sy ramose a ny elany sy fehany ary ny vodiny. Ny ambiny ataontsika amin'ny sosoa rahampitso maraina. Haingo. Io fotsiny ve ny anjarako? Io ve hahalany vary ry madama mihitsy a! Sahirana be nge aho vao nahavita an'io laoka matsiro be io e! Mba ampio kely kosa rangaha fa za ve efa somokotra nahandro dia mbola zara fa laoka ihany no omenareo anah a! Hum, asio elany kosa ny azy ry Mija fa aza tia tena. Zavatra kely ireo ara ve dia avoy? Hi-grevy eo nge raha vao tsy ampy sakafo ao e! Ampio ny azy fa tsy ianao irery akory no mahay noana. Hita hoa! Hii. Io izany e! Efa nampiako elany iray ny laokan-dry dia aza mimenomenona intsony. Raha io kosa aloha mbola tsy ampy dia ny sofin-dry amin'izay endasina fa tsy hanome fanampiny intsony aho. Raha tsy ndry irery no velon'ny matiko. Matoa mamba-kanina. Maninona? Misaotra hoa dia andao hihinan-kanina e! Anjaran'iza moa izao ny vavaka? Ah, mijako. Fa tsy efa za koa ve no omaly e? Ntso! Za no nivavaka teo am-pisakafoanana maliko. Anjaran'i madama izao. Ok ary e. Mazoto toerana daholo ary fa hiara hivavaka isika. Andriamanitro ô, tahio ny sakafonay mba hitondra hery sy tanjaka ho anay. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Amen. Mazotoa homana daholo ô. Misaotra madama a. Oay. Fa. Nankaiza le elatra ko teo? Toa le tongony sy lohany sisa ny eto am-biliako. Lanin'ny orera zany ko. Dray. Vao mikimpy kosa ve rangaha ny masonay dia efa misy mitsaika ny sangany letie. Nareo kosa rangaha migafy a. Any koa ve dia atao hampitomany ry Seheno a. Fa ndry io ve hoa zazakely e. Fa nareo mampijaly anako. Tena tsy rariny mihitsy koa izao ataonareo izao. Tena efa ho adala ity marina. Tsy nisy nikitika ny laokan-dry izany teo fa za mifanendrikendrika. Zavatra efa eny an-dovian-dry ary ve dia mbola ho angalarina ihany? Nareo maty an-kanina be daholo. Iza no mahita? Maty kanina fa tsy miletra ny anjaran'ny mpanampiko ry kala a! Sady mba tsy ho azany ihany koa rangaha ny mpampiasa fa tsy torotoronina ohatran'ny nangetotra ohatr'izany a! Ohatr'izany anefa izy mihitsy izao no naka an'iny teo. Efa avy ratsy saina. Enga anie ka harary kibo be rehefa avy eo dia mikakà pataloha sady mandefa rivotra foana. Dia tsy ho soloinareo mihitsy izany ilay elany teo? Asaivo soloin'i Zenaka azy fa tsy problème-ko izany. Ary sao dia mba le rangahy ity mihitsy koa aza nitsaika an'ilay izy teo. Ianao ohatry ny falifaly be tsy hay ahoana izany. Azafady a! Tsy mbô za zany. Anontanio le lehilahy brônina sao tonga teo lery naka ny anjarany. Mirediredy mihitsy. Rehefa tsy za tsy ianao dia iza zany a? Ary amin'ny sisa asio totam-boalavo eo an-dovianareo amin'izay tratra eo tsara ze mpangalatra laokan'olona rehefa mivavaka. Hum. Ary ano amin'izay ny anona fa maika hanahy-kibo eny am-pandriana ny bandy e. Laniko koa ny amiko dia hatory afa-tsy. Mitsakoroka be moa fa tratra madame eo nge e. Mihasosa ny tananao. Mangidikitika be. Aza tononao ny lambako ka. Sempotra rehefa aza tononina ohatr'izany ramose a. Mialà amin'izay ianao. Ramose oa! Ramose, ramose. Oay! Maty aho! Fa iza le nikakakaka be teo? Tena nisy nisintona ny bodofotsiko sady nisy namaha bokotra akanjoko. Marina mafy tsy misy olona tafiditra ato an'efitranoko ato. Andraso harehatra aloha ny jiro. Ny aza hitako re ry Jesoa ô. Tena matahotra aho. Ary aiza le interrupteur teo? Fa tsy teto akaikin'ny varavarana teto ve iny e? Ary inona izany vao tsapan'ny tanako izany? Ty ve tsy olona? Ty voaray ty izao ny tratra tany. Dia tsy midongona be aty ny orony. Manala be nge izany hodi-tavany izany e. Fa izy, izy ity e! An? Gogoy! Mama! Mama! Ramose a! Mama! Vonjeo! Vonjeo e! Oh, ry Fanjava! Tena CM za miantso vonjeo ao izany. An? Tena mba ataovy matotra kosa rangahy. Merena teo re ianao dia ndao jerena izany a. Aza hitako ka misy olon-dratsy tafiditra ato. Sady nisy zavatra nidoboka be mihitsy anie teo e. Ohatray. Ary mandeha tampoka indray kosa ange ilay CD disco notsimponinao tao amin'ny sous-sol e. Fa maninona izany izao kapila mangirana izao misy mandefa foana rehefa alina ny andro? Rlantro ô! Tena mandeha marina! Ary sao dia mba le fatina brone mpanakotaba amin'ny alina iny kosa ary misangisangy an'i Seheno ao? Tena matahotra indray aho izany marina ry Fanjava a! Ah, andao aloha jerena azy izany dia ampirimo any anaty tiroir ny akanjosanao e! An'iny maneno loza zanak'olo izao dia hifafa ny kihony eto isika. Haingana ianao dia alaivo ilay baramina be iny hiarovan-tena e! Eh, eny ary e! Andraso fa alaiko vetivety. Dray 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 dray. Tena tsy rariny kosa izao ry Fantsava a! Mba marina e, tsy rariny kosa izao e! Tsy izao kosa ny fararahantsika fony nitondra ny seny taty aminareo aho a! Tovovavy salama tsara, tsy nisy kilema nety taty aminareo mivady tamin'ny tata-bolana. Koa maninona no sipa mivilam-bava sy verivery saina ohatran'io no asehonareo ahy e? Tena tsy mety izao ry Fanjaka ka! Ka tsy hadisoanay kosa ange ilay izy Rabesa fa loza ohatran'ny loza rehetra ihany e! Loza ahoana e? Ka torana irery tao an-tranony tao sy heno alina dia nidona tamin'ny seza ny sokany dia izay no mampisopirana be ny vavany ohatr'izao ko! Io ve ahitsy na amboarina amin'ny tandra-mokotra aza? Aiza kosa ny dia tsy ahitsy intsony Rabesa a! Marina e! Mila manaraka fitsaboana tsara fotsiny izy dia miverina mahitsy io. Izay mantsy no nambaran'ilay dokotera nandray an-tanana azy tato amin'ny hopitaly tato ka. Fa hono ary Fanjava? Inona tokoa aloha izany no nahasarotra azy tao an-tranonareo tao e? Olona tsy mba toratoran'izany mantsy io zana-dralahiko io hatrizay nahafantarako azy kosa e! Ka nilaza nahita lolo re izy e! Inona? Izany hoa! Niantso vonjeo be izy alina dia nikiaka no nanaitra anay mivady. Rehefa nijery azy tany an'efitranony anefa izay dia akory ny hagaganay raha nahita azy efa niakapoka tamin'ny gorodona sady vaky rà be. Sama. Ka sao mba nisy olona tafiditra kosa ary tato aminareo fa tsy tsikaritrareo mivady kosa izany e? Ee, dia tsy hay intsony re Rabeza. Ny azoko antoka fotsiny dia misy zavatra tsy mazavazava ao amin'io tranonay io. Sahala amin'ny hoe misy fanahy ratsy mandindona izany. Ka raha ny endrik'io ato tranonareo io aloha dia tsy mahagaga loatra izany tenin'i se izany ry Fanjava a! Vao nitsofoka tao ary aho dia efa nahatsapa fa misy hery hafahafa mitoetra ato aminareo ato. Marina ve izany ry Rabeza? Izany hoa! Aa, ah, fa nankaiza tokoa aloha ity vadinao no toa tsy tazana tao amin'ny hopitaly mihitsy e? Sa mbola miambina an'le tranon-dolo vao novidiana ve e? Ka lasa nividy ny fanafodiny sy nanao ny pharmacie any izy Rabeza. Hay! Tsy misy an'le fanafodiny tadiavina mantsy tato amin'ny hopitaly dia tsy maintsy nivoaka tany ivelany izy nitady an'le référence. Hay ve? Fa ohatran'ny lasa ny saiko tamin'le zavatra nolazainao teo Rabeza. Ny amin'inona moa izay ry Fanjava a? Ka le resaka teo, raha sanatria tokoa moa izany ka hitoeran-javatra ao aminay ao dia inona no azonay mivady ato? Elana ve izany le trano sa horoahana le fanahy ratsy? Hum, mbola tsy fotoana tokony hiresahana an'izany izao ry se a! Saingy tsy maintsy hovaliako foana izay fanontaniana izay ao aoriandriana ao. Azon'i se izany e? Fa fa izao aloha e! Eny Rabeza. Aleo aloha atao izay hahatomombana tsara ny fahasalaman'i Seheno a! Raha tsy salama mantsy izy tsy afaka hanampy anareo mihitsy kosa e! Eny ary e! Marina aloha ny anao e! Fa na izany aza, misaotra anao sahady aho amin'izany fandavan-tenanao hanampy anay mivady izany. Eh eh, tsy misy isaorana ry Fanjava. Ataoko am-pitiavana koa izany satria fanomezam-pahasoavana nomena maimaim-poana ho ahy ny fahaizana mifandray amin'ny maty e! Fa fa maninona ianao no tsy hoe hiverina any intsony e, an? Grave be le makokoa ao. Matotoa? Ie. Matotoa. Misy makokoa io kano. Makokoa bogona be makakaoka. Ma, matotoa brôle a? Zay ary le nolazaiko anao. Eh, loza. Mitovy amin'ilay kary amiko kekery tiko any makamy niko komba fiakangony. Maninona ny keke e? Mitovy amin'ilay kary amiko na keke tiko madame niko aho komba fiakangony ko makao koa kinka teke fa de makao kobaka mainty makarabakana de kikaro be kotongoka be. Tsy azoko mihitsy ange izany zavatra lazainy izany chérie e. Sampotsampona be ilay fomba fitenin'ilay kala kely ity e. Ka na za koa aza tsy mahazo fa mody manaiky fotsiny koko. Tena kahirana be ny sofiky mikaino azy. Mbola any any iny ity ihany ilay olona nefa mahazo azy aza mba tsy fidiny. Enao koa kany. Hum. Tsy hanody anareo ange izao e. Mitovy amin'izany sary amin'ny kapila mangirana misy hira disco anareo izany hono ny fomba fiakanjon'ilay zavatra nanalokaloka azy e. Manao pataloha jean patte d'éléphant dia manao lobaka mainty manara-batana ary ny kiraro avo be vody tongotra be. Ee, tena gay mihitsy, tena gay ilay izy. Sady mikakiny kafokafony koa kay gakiny, gaky loatra. Misafosafoiny? Ie, ny koa ny langako dia nivakany ny kakaniko. Tena kiverina any koa ny ahy dada koa. Mba kanina e. Eh, mazava izay e, mazava. Tena angatra vetaveta ny anao. Ary aza miteny ratsy koa na izany aza fa fantatr'Andriamanitra foana ange ny dikan'io na mivadika ka daholo aza ny reni-tsoratra tsy voatonon'ny vavanao e. Oay, agafady aky e. Eny e. Zao an, entiko mody aloha izany ianao rehefa mivoaka an'ity hopitaly ity fa tsy miverina any amin'ny ramose Fanjava sy madame Mija intsony sao maty any koa ianao ko. Zao aza vao tapa-bolana nijanonanao taty dia efa izao no mahazo anao. Mainka fa hijanona amam-bolana? Tsy angamba dia hipotsaka koa ny tsinay vaventy? Hein. Ay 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 ay, kime, tena kime. Dia ahoana izany ny tohin'ilay resatsika tamin'iny Rabeza? Ho tanterahanao ihany ve ilay zavatra sa tsia? Hum, aza manahy ianao fa tsy maintsy mbola hiverina aho rehefa avy manatitra ny sena any ambanivohitra any e! Sady tsy maintsy manoman-tena ihany koa anie alohan'ny hiverenako aty aminareo e! Tsy kilalao mantsy izany miantso fanahy izany a! Mbola tsy haiko koa hoe karazan-dolo toy ny inona ilay manalokaloka lava anareo ato ko! Miankina amin'izay no ahafahana mandroaka na tsia avy eo amin'io villa io ny Monsieur Fanjava a! Hum. Ah, dia izao e! Mifampiantsoantso eo ihany tsika a! Tsy maintsy ho teneniko anareo mialoha eo foana ny fotoana handalovako any. Ny angaviako fotsiny a! Dia mba samy eo nareo mivady mandritra an'ilay paik'ora hiantsoana an'ilay fanahy. Ok ary e, miandry ny antsonao ary izany izay e. Eh, izay dia raikitra izany e. Dia mampamangy any ambanivohitra any izany akia ry kala Seheno a! Dia miverena ihany aloha miasa ato aminay rehefa mahitsy ny vavan-dry ary mahay miteny tsara ndry. Eh, Oh, goy e! Ah, tena lasa matahotra aho ry anona na hijanona ato an-trano ato aza. Raha ty tokoa moa izany ka sangisangin'izany lolo izany koa rehefa le irery manginginy dia mba atao ahoana? Hay malala matahotra ihany le lava loha be ty nefa dia nanafoakafoaka ery taloha. Oka re! Rehefa reny aza ve ny zava-misy dia mbola tsy hino ihany aho izy aloha. Ntsy! Koa raha tsy tadidiko ny taim-bavanao tamiko tamin'ireny ko. Avoakako any ivelany any ianao raha mbola manakotaba ny torimasoko ee! Fohy ihany ny ravimbomanga ee! Vehivavy adala ee! Patati patata ee! Hum! Tadidiko daholo ireny ry anona! Enga anie ka hiaina an'ireny zavatra nahazo ahy ireny koa ianao amin'izay hahatsapa tsara ny hirifirin'izany sangisangin'ny lolo izany. Ary aza manozona rangahy! Handositra eo nge ahy e! Ndana koko! Misy mitana anao koa nga eo? Tsy ny volako no lany nividanina an'ity villa brocatera be ity. Tsy zarako aza miala ato. Ah ndray. Njo. Maneno anie izany telephone anareo izany e. Ary ery an-tokotany ery mandray appel fa ohatran'ny tsy dia mahazo réseau izany koa mantsy ato amin'ity tranon-dolo mibraonina ity. Allô! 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 Efa hoe mandehana mivoaka Maria ny Vena tokotany e! fa lany fotsiny crédit an'ilay olona. Le ramatoa ty koa rangahy. Andraso kely ary fa hiova toerana e. Zay. Maheno tsara ianao? Ok, tsara zany. Ay ka roviana zany ny programa Rabeza? Eno ary roviana ianao no hankaty aminay? Ay, mety ka. Tena mety. Hein? Eny dia amin'ny sabotsy zany mifankahita e. Ok. Eny hoa, miandry anao ato izay mivady. Eh, dia mampamangy any amin'ny CNA ao e. Eo. Ahoana hono i? Ka Rabeza le niantso teo e. Amin'ny sabotsy maraina hono izy no avy aty amintsika. Dia diovy tsara zany ny trano dia alalao ny efitra fandraisam-bahiny fa ao izy nanatanteraka an'ilay ritoaly. Ka miloso eto ampovoany amin'ny salon eto ary nareo mivady dia mandolia e. Dia idio aloha io varavarambe io fa manjary very ny fifantohantsika an. Eny ary e. Avia ry Mija. Avia fa aza mena eno fotsiny e. Eh eh, tamy aho. Hum, dia izao an. Ho arehitro amin'izay ny labozia ka miangavy anareo aho mba hivonona amin'izay rehetra mety hitranga eto an. Indrindra ny ara-panahy. Ah, dia andraso aloha ampireto kely ity jiro ity e. Izay. Efa vonona tsara ve nareo mivady e? Vonona izay tompoko. Ah, eny ary, eny ary. Andao aloha tsika hifandray tanana an. Dia ataovy mitehin-tany ny lohalika ireo e. Izay. Akipio ihany koa ny maso dia aza miherikerika intsony an. Tsy azo sarahana ihany koa ny tanana an. N'inon'inona zava-miseho eo, tsy azo sarahana. Mazava ve izay e? Eny tompoko. Andao ary atombotsika amin'izay ny ritoaly e. Beatissime Pater, Benedict, Chevrum tum ad facendum opus eius. Fiteny inona koa re izany? Latin e! Amin'ny fiantsoana fanahy ohatran'itony no matetika mbola misy mampiasa an'ireny langue morte ireny. Ary mahay raha le namanao ty raha izany fa modimody kapotsaka fotsiny. Ee, mangina amin'izay sao be teo e! Akimboho ny vava dia akipio ny maso. Benedictus nos Domine et defende nos a malo. Misaotra anao Zanahary ô! Amen. Miaraka mamerina izay lazaiko eto ary nareo mivady azafady indrindra ary tsy mijanona amin'ny teny raha tsy za no manome baiko hoe atsaharo. Mazava ve? Voaray tompoko. Andao ary. Ego mortuos in animam mea vim vitabo. Andao ary. Ego mortuos in animam meam vitabo. Vitabo. Toy izany ihany. Ego mortuos in animam meam vitabo. Farany. Ego mortuos in animam meam vitabo. Ok'izay, ok'izay. Efa manatrika antsika eto le fanahy nandrasana. Oay! To. Oay! Tena misy mandefa indray le CD disco misy sarina lehilahy brôna. Oay! Jereo fa ry mitsingevana ery amin'ny plafond ery ry fonony. Oh, Rabeza! Inona ary ity? Io aoriananao io ry Mija! Io aoriananao io e! Oay, oay marina. Tena torany le ty. Ty koa kely aina ka. Fanjava! Fanjava! Mija! Andeha nareo eny alika iny fa misy zavatra atolony amin'io varavaran'ny sous-sol anareo io madame Mija. Za aloha hikosoka vetivety ny vadinao fa mandeha aloha. Ka ka. Ah, aza be fanahiana re e. Zanahary homba anao. Tsy haninona anao io fa izy aza mila fanampiana avy amintsika ko. Eny ary e. Mandehana e. Fa entin'ny Lebron be ty aiza nefa aho e. Naveriny tondroina ny varavaran'ny sous-sol. Sady dinihany tsara fa misy inona ary ato. Ahmed. Ahmed? Inona ity Ahmed? Ahmed Doula. Ahmed Doula? Anaranao ve izany? Oay, nanaiky tamin'ny lohany izy sady nanome toromarika hanokatra ny varavaran'ny efitra ambanin'ny tany. Fa inona ary ny zava-miafin'ity villa ity e? Marina raha tsy matahotra ny hamoha an'io varavarana io. Zay madama, efa mahatsiaro tena ilay vadinao a. Ah, manaitra koa ilay rangahy ity. Eny. Sany raha tsy saika tapaka ny lalan-drivotra. Ah, azafady e. Ka izao a, mba maika ny hamonjy anao koa ange aho e. Mbola malemilemy ireo dia laniko tamin'ny rindrina fotsiny aho aloha fa tsy navelako hanaraka aty ko. Hay. Ka hono a, inona mbola andrasanao fa sokafo ilay varavarana e, a. Voafetra ange ny fotoana ahafahan'io fanahy io mifandray amintsika e. Voay malaky io fa mikaonty ange ny segondy e. Eny e, efa mamoha azy re za e. Zay. Dia dia midina ianao e. Ah, dia aza be baikobaiko ilay sola be ity fa fantatro izay tokony ataoko ah. Ka ianao no loatra ko. Miresaresa sahala amin'ny. Tsisy. Io, jereo io zavatra atoroko io e! Ka maizina be ato sady tsy misy jiro dia tsy mahita n'inon'inona aho e! Tena mba ty koa rangahy. Ty, ty misy afokasika dia ary eto ny nanazava-dalana eo e! Eny ary e, eny ary e! Misaotra. Le cheminée io tondroina io Monsieur Rabeza a! Fa maninona io cheminée io e? Tena tsy haiko mihitsy a! Ka mindreo ianao dia jereo izay ao anatiny ao. Azafady! Za kosa aloha tsy hitsofoka ao izany e! Ao ve tsy hisy ramanavy? Tena mahaleta koa rangahy itony vehivavy miteny voatolika. Miaingitraingitra maso faty na faty moka aza ve moa toa atahorana? Efa tenenina fa mikaonto ny fotoana, mbola be protocole ihany tompoko. Andana mihitsy e, andana mihitsy koa ianao e! Les hommes d'abord, les femmes après. Hum. Ay. Omeo ahy aloha le afokasika atao hitarafako ny ato e. Haingana. Izay ity re le afokasika anao e. Zay. Misaotra. Oy. Ah, tena vovoka be ato zany a. Lasa ny tendako daholo le vovoka. Zay. Zay koa tsy nifandrendrika. Inona izany? Tena misy zavatra hafahafa toy ny madame mihitsy an! Zavatra hafahafa ahoana re Monsieur Rabezo? Ahoana madama? Misy dongona mivohitra be eto amin'ny zoron'ny cheminée anareo ito an! Ito amin'ny zorony havanana ito, io ve tsy hitanao e? Sahala amin'ny hoe tsanganan'olona nolalorina tany mena izany an! Marina hoe rangahy? Ino an? Fa zao aloha e! Ameo angady aloha na famaky hamakiako azy e! Dia aza ela aloha fa tena tsy misy iainana mihitsy ny habetsaky ny vovoka. Andraso vetivety ary fa alaiko any ambony e! Sady haka lampe de poche koa hanazavanao ny ao. Hevitra mety koa izay ka! Haingana re ry madama a! Ka indreto ary ilay izy Monsieur Rabeza a! Ity ilay famaky moa dia iny ilay lampe de poche. Aiza ary e? Zay. Dia misakisana kely ianao aloha sao dia haratsy eo e. Mafimafy ihany mantsy izany e. Fa tsy maintsy akapana paraky amin'ity. Eo ary fa hikisakisaka aty mihitsy e. Tena mbola vary koa izany ka. Tena tsy maintsy mihitsy rangahy ty a. Zay fotsiny ka manomboka miparitaka izany a! Zay, efa vaky aloha ny lalana ho aty. Ary efa misy zavatra tazako aty izany ko. Ohatran'ny lama anie ny fahitako azy izany a! Aha, rambona pataloha moa izany raha ny marina. Ohatran'ny marina, tena tongotr'olona ity ramatoa. Tongotra efa tsy misy nofo intsony. Ah, tena ao ramatoa mihitsy a! Tena misy faty ato e! Taolam-balon'olona ity voalalotra mitsangana eto amin'ny zoron'ny cheminée ity ka. Mety efa ela io ny tato fa tsy nisy nahita. Loza inona re ity lazainao ry Monsieur Rabeza a! Nisy faty nilevina izany tato ambanin'ny trano tato. Ahmed! Ahmed Doula! Miforaka be koa ny lohako maheno ny kakakakan'ilay Brona be ty. Fa tsy mety mihitsy ve tenisany raha tsy manao ohatran'izao e! Mahabodatry be mihitsy. Bore me, bore me, I am not in peace. Aa levona a! Aleveno fa tsy mandry am-piadanana. I am the Seigneur. Aa leveno hono izy fa tsy mandry am-piadanana ry Monsieur Rabeza a! Reraka be hono izy mitsangana foana eo. Vola izay, ho tanterahanay ny sitraponao e, saingy aza adalaina intsony ny tompon'ity trano ity fa tsy izy ireo anie akory no anton'izao fahavoazanao izao kosa e. Bory Ahmed Doula, aleveno Ahmed Doula. Bory, Bory. Araka ny nambaran'ny manampahefana naka ny razana teo an, dia i Ahmed Doula no anaran'ny matotoanareo ry izy mivady a. Ie, teraka tamin'ny 12 septambra 1955 izy tao Yantonville. Any Etazonia moa izany e. Teratany amerikanina ny lehilahy ary mainty fihodirana. Andre kaky ô. Mpanao cabaret no asany ary anisan'ny tena nikoizana mihitsy izy tamin'ny androny noho ny fahaizany mandihy dance disco. Dia nanambady izy ary malagasy io vadiny io saingy tsy niteraka ry zareo. Dia ny 25 febroary 1980 i Ahmed no nanomboka tsy hita rehefa avy nifamaly be tamin'ny vadiny. Nanao fikarohana ihany ny fianakaviany saingy ee, tsy nahitam-bokany izany. Ary raha ny nambaran'ny mpitandro filaminana aza dia ahiana ho io vadiny io ihany no nahafaty an'i Ahmed. Izany? Ie, ny antony dia satria tena tsy zakan'io vadiny io mihitsy hono ny fampirafesana nataon'i Ahmed azy e. Tia vehivavy diso tafahoatra mantsy hono ralehilahy tamin'ny fahavelony. Sady mora be koa amin'ny maha artiste azy ka tena naharavarava be nga ray. Zay le ditranareo lehilahy zay. Tsy mba mahay manana fa dia mitady ny tsy hita foana. Ehe, ah dia mbola misy tohiny. Ah, tantarao ary. Dia namono tena koa io vadiny io volana vitsivitsy taty aoriana rehefa norahonan'ny fianakavian'i Ahmed nogadraina. Tsy nahazaka ny angaredon'ny havany maty angamba izy ka. Notaperiny koa ny ainy ny 29 aprily 1980 e. Rehefa maty io vadiny io dia tsy nisy nipetraka intsony ity trano ity. Raha tsy izy nofidianareo io indray. Ianareo izany no tompon'ny trano ity faharoa e. Nametraka taratasy izay mivaky toy izao ilay vadin'i Ahmed taorian'ny nahafatesany. Izao ilay taratasy. Raha maty ianao, matesa aho. Za handray am-piadanana fa ianao reraka am-pitsanganana. Tsy nisy nahazo ny dikan'io teny io mihitsy ny mpanao fanadihadiana raha tsy izao nahitana ny taolambalon'i Ahmed tato anatin'ity cheminée ity izao. Humm, ka mazava ange izany fa ny vadiny no namono an'i Ahmed sady nandevina azy nitsangana tao amin'ny sous-sol e! Mety nenjehan'ny eritreriny koa izy izay dia izay no namonoany ny tenany avy eo. Angamba monko. Hum. Ary tsy afaka tamin'i lery mihitsy ange izany ilay toetra ratsy manadala vehivavy na efa maty aza izy e! Ka mety izay no antony nanadalany an'i Sien sy Mija foana tato an-trano tato. Dia asa ve mpifanjava? Ny aza mba maty mba avy any hoa amin'ity tany fiseranana ity. Ee, mody izany eo koa ianao nefa ianao aza efa impiry ny tratrako nanadala an'i Seheno tamin'izy ilay niasa tato amintsika ireny. Sahy indray ilay ramatoa jalouse ity. Na tsy nanao ratsy ara ilay olona dia terena hijangajanga. Aiza moa le bandy no tsy hangalam-pia? Hein, dia ataovy ary raha tsy te ho laloriko simenitra ao amin'ny cheminée ao ko amin'ny sous-sol koa ianao. Marary fotra angaha ty? Ee, aza miteniteny foana fa tsy fisangy ange izany ry zareo e! Mifankatiava dia mifanajà dia vita fa tsy izany no ifandiranareo kosa e! Hita hoa Rabeza. Ka zao e! Tokony hampanarahany any Ahmed tokoa ange hoa le kapila mangirana ity ry Monsieur Rabeza e! Sao dia mba tia indray ny hiverenany ato aminay ato? Mba hisy henihenoany koa amin'izay rehefa voalevina eny amin'ny fasam-bahiny eny izy rahampitso. Sady ampandihizany an'ireo fanahy miala sasatra ao Anjanahary ao. Sa tsy mety ve izany Monsieur Rabeza? Dia aa, mandehana izany manatrika ny fanitrihana azy rahampitso dia atero any ity CD disco any ity e! Asaivo fonosin'ny tompon'andraikitra miaraka amin'ny taolam-balony amin'izay tsy very fa miara-mandeha aminy foana. Ie, hevitra mety koa aloha izay e! Aa, hono a! Ary ahoana tokoa aloha izany momba an'i Seheno e? Angaha hono izy tsy hiverina hiasa ato aminay intsony ry Monsieur Rabeza a? Izahay mivady ange ato ka sahirana e! Tena mila tanana izay hanampy anay amin'ny raharaha ato an-tokantrano ato. Eny hoa! Sady hafa mihitsy ny sakafo andrahoin'ilay kala vavy iny ko! Sady matsiro no mampilendalenda mampite hihinana foana. Hum! Hoy ianareo, ny vavany aza any tsy hitany izay hanitsiana azy fa mbola manondro miankavanana ko! Inona no asa ataony eo? Sady tsy ho azonareo mihitsy koa ange ny zavatra lazainy amin'ity izy mi ka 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 lavo ity e! Tsy aleo ve izy ho sitrana izay vao mba hoe averina miasa indray raha mbola vonona e! Tsy hifankahazo besoka mihitsy manko nareo, hifamaly ohatry ny kisoa eto fotsiny he! Hum. Mivekena hono efa tsy mampakinona anay na gila am-bava be azy ngy e! Zany mikimeky Rabeza, zakanay kona kony hoe na ny gilam-bava na gilam-body tongotra azy ngy hoe. Eny indray ary ko ataoko konga any ny kafatrareo fa aza maka e! Mikoka mihitsy re ry meky Rabeza. Norenesinao teo ilay tantara. Kapila mangirana. Nosoratan'i Rava Kiniaina Randrianarivony. Nandrenesana ny feon'i Rakoto no Rabeza, Niravo no Mija, Sehe no Antsaravaka, Faly no Fanjava ary Sinez no Boronne. Nandraveo, Tovo Razanamamonjy. Nanatontosa, Bruno Rakotomalala. Kapila mangirana. Radio Don Bosco.